Manakory zay Tsegny. Koa hikoragna zegny tsa ataova tegna izy fa tsy tiako za angily fa igny ke magnontany. Amiatsy mpilatro na top modely international no tonga eto amintsika hiresadresaka amintsika ato amin'ity fandaharana ty hoe raha zegny amin'ity androany ihany ity. Maro ny fanontaniana izay napetraka antsika tagny amin'ny page izay maro fandaharana izay mahafantatra an'ny tovovavy izay manana maha izy azy, maha mpilatro azy izay no tonga eto amintsika hiresadresaka ny mahakasiky ny asany, ny zavatra ataony, ny carrière izay ataony amin'izao fotoagna izao ity. Ity tovovavy malagasy ity faly miarahaba an'i Amiatsy ny ekipa vahiny eto amin'ny fandaharana ty hoe raha zegny. Bon, bonjour Meda. Bonjour. Et bonjour tout le monde qui suit le fandaharana ty hoe raha zegny. Eto za andeha hagnano interview miaraka amin'i Meda. Merci beaucoup. Maro ny fanontaniana apetraka antsika satria maromaro raha nandeha tasy maro samihafa ary maro ny te mikasiky ny asanao sy raha magnodidina izay zavatra ataonao zay. Voalohany Miatsy, azovy marigny anao olo baka ia, ino tegna asa sy carrière ataonao amin'izao fotoagna zao ty? Agnarana anahy déjà Benarivelo Amiatsy Wendy, zegny tegna agnarana anahy fô tsy hoe pseudo amin'ny Facebook parce que maro ny ôlo mihevitry fa hoe le agnarana anahy Amiatsy zegny hoe tsy agnarana anahy vrai fa agnarana anahy zegny Benarivelo Amiatsy Wendy. Za tombo tandapa de nandeha tao France à l'âge de 8 ans, za aminjay ki mipetraka agny za kely magnanjegny, de za aminjay je suis modèle professionnel, pas mannequin parce que mannequin c'est autre chose, moi je suis modèle photo et modèle détail, magnanjegny. Manakory ataonao nahatonga anao lasa zay lasa ho modèle zay? En fait, l'histoire, le tsy za mbola hely zegny olo nivolagna anao tsara, anao tsy maventy, anao karaha mihinana, anao karaha tsy mety maventy, mihinana McDo anao tsy maventy, mihinana chocolat anao tsy maventy, anao ni tsara. De ery mamako amizay magnaposiposy za hoe nagnino anao tsy magnano modèle photo, mandeha amina agence. De za nivolagna ah za mbola mianatra, est ce que zegny tafaboakako? Zare amizay miposiposy za, zare miposiposy za amizay zay teto amizay nagnano première shooting niaraka tamin'ny Mikasary, natao boky zegny, premier boky hoe andeha présentena amin'ny modèle, agence de modèle. After après amizay za amizay nagnandefa email, nagnano démarche zegny, de nisy agence araiky amizay nirepéré za hoe Forever 21. Forever 21 zegny marque de vêtements pour femmes, pour hommes, c'est comme H&M, Zara, etc. Donc, et puis avec ça, ils m'ont proposé un shooting pour leur marque de vêtements. Je me rappelle très bien, c'était pour une veste en doré et comment on appelle ça, une combinaison. Et ils m'ont dit, bon, on va tester si t'es bien. Si t'es pas bien, bah, on verra. Mais si t'es bien, on verra si on va continuer le contrat. Donc on a signé le contrat. Izy aminjay zay za direct nagnano photoshoot, izy zany nivolagna wow, mais c'est la première fois que tu shootes? Za nivolagna ia. Anao izy zany anao karaha fa professionnel e. Za aminjay nivolagna ah merci, antegna koa tsy maintsy magnano merci koa antegna manana asa tsara. Magnino de merci. After tamin'izay za fiteny tamin'izay lancé, de je suis devenue une modèle professionnelle. Bon, ino zegny ny zavatra nisy tamizay de tonga de nakasary nitohitohy fosa misy zavatra tsy maintsy nianaranao hely na misy régime tsy maintsy nitandremanao mba ahafahanao hitazona zay zavatra zay? Après le shooting, on m'a appris beaucoup de choses. Comment je faisais beaucoup de sport avant. Quand je venais de commencer, 16 ans, 17 ans, 18 ans, za magnano sport. Et après ça amizay hitanjare amizay koa hoe karaha hoe fihetsikinahy ndraiky corps-nahy zegny tsy miova. De zare amizay nivolagna ah c'est bon, t'as plus besoin de faire ça. Fô le hoe zegny tsy mila mihinana raha gras, il faut que tu dors beaucoup et il faut surtout que tu fais attention à ton corps. Nagnano zegny zegny. Fô za zegny tsisy régime alimentaire spécifique. Avake amizay qui m'ont appris hoe comment être charismatique, mais encore avoir confiance en soi. Comment hoe zegny être comment dire ça, avoir la prestance devant les gens. Raha magnano zegny zegny, c'est ce qu'ils m'ont appris. Raha magnano zegny de anao amizay isan'andro anao miasa igny fa tsy maintsy micoach, micoach, micoach isan'andro anao avy amizay mivadiky zatra. Fa tsisy le fianarana ke mamaky boky na manoratra leçon na magnano fadigna kofa avy amina agence, tsisy zegny. Fa direct hoe sur le plateau directement zegny, c'est vraiment Bon, nanomboka tamin'ny firy taonao zegny anao nidriky tamin'izay tontolon'izay zavatra zay? 16 ans. 16 ans. 16 ans zany izy tamin'izay ia. Jusqu'à zao io ary mahafaly anao ny fagnanaovagna raha mafiera anao sy manakarakory? Ia, personnellement za zegny kafa agnatin'le hoe mondinahy za kafa miasa afa za edy mahay magnano zegny. Je za zegny fa tsy mahita olo mampodidigny za feky, fa asanaha ze raha angatahanjare aminaha igny ny ataoko, de ataoko zegny le mahafapo za. Na marary za na magnino, za tsy maintsy miasa. Karaha za zegny nagnano clip io, antegna tsy maintsy mibelaka agnatin'ny piscine, tegna mariny, tsy maintsy mibelaka agnaty piscine akôry atao zegny le image tianjare. Antegna amizay tsy maintsy miezaka fô. Za tamin'izegny ni commence 9 heures jusqu'à 10 heures haligny, za mbola miasa fô. Fa za tamin'izegny ndraiky namenjareo surprise hoe anao miasa tsara za ndraiky ka soriko Zagnahary isaka za niasa, ze raha jiaby namieko olo, ohatra na marque zegny na artiste zegny na ino, zare tsy maintsy afapo, satria zegny raha zegny raha tieko ary tieko zegny le miaigna agnatiny magnano zegny. Donc anao hoe gasy reny, gasy papa? En fait, za gasy mama, fô papako zegny il est un quart chinois, parce que ma grand-mère, c'est une Chinoise, de nanambady gasy, de papako amizay métis chinois, za amizay un quart chinoise magnano zegny. Za zegny quarterole, le hoe atao hoe tsy zegny tsy la moitié fô izy zegny magnano zegny. Ah, d'accord, ok. Za zegny mbola gasy fô na gasy aloha na gasy fô mety le mentalité fô zegny mbola tsy mitovitovy hely ny aty. D'accord. Marobe olo mivolagna fa bon, io olitra miatso io natao nitsondromigny zavy de lasa nibotabotaka ohatran'izao ny sony naturel ve molitra sa manao karaha sa namboarigny tagny? Ke za boka magnontany raha tsara ma tsy mety tsy naturel, fa tsy maintsy atao hoe botox na hoe ino zegny, chirurgie. Non, je ne fais pas de chirurgie. Tout ce qu'il y a chez moi, c'est naturel de la tête aux pieds et je suis fière d'être ce que je suis. Donc tout ce que j'ai là, c'est naturel et je vous dis, hein, les Malgaches, nous, il y a des Malgaches qui sont plus jolis que moi. Ça veut dire que nous, on peut aussi être belle. Ça veut pas dire que, oh, za ndraiky mahita commentaire : « Oh, t'es belle, on dirait tsy gasy, karaha américaine. » Non, nous aussi les Malgaches, on est très jolis, hein. Magnano zegny. D'accord. Manakory edy fa misy vadiagna sa mankarakory pour le moment? Misy copain. Misy copain? Misy copain. Za misy copain fa mbola tsy manambadika, natao peratra na lalaigny nanambatana. Fa io zany eritreritry mety ho lasa vadinao io olona io? Antegna koa fa miaraka amin'olo fa tsy maintsy zegny mieritreritry ny tegna fa tsy zegny boka antegna atao hoe miaraka de samy mangala ninazy, samy mangala coin-nazy, juste hoe mangala fahafaham-po. Fa le iarako aminazy zegny tsy zegny, fa tegna le hoe mbô hoe misy tanjony zegny amin'ny fiarahagnanay magnano zegny. D'accord. Rotoko amizay ny fanontaniana zay maro tegna mahaliana olo maro agnatin'ny réseaux sociaux tato ato zay zavatra zay. Tagny amin'ny mois de nisy adiady entre anareo sy Taxe, zay artiste manana lazany koa tamizay fotoagna zay. Nisy sary niboaka, nisy raha alefanao capture marobe nalefanao tagny hoe anao miamby za Taxe, za ataonao sy ataonao sy ny tariny, et après Taxe namaly nagnaboaka sarinao matory eo an-tratrany. Midika ino ho anao zay? De aty mois de janvier zay mahita zavatra hafa koa miboaka igny, hitanay koa nanao sy Taxe koa fa bras dessous aty ambadika, hitanay nagnano live avec 800 personnes nagnaraka anareo tamin'ny live-nareo fa mitolotologna eran'ny trano. Tiako hitondranao fanazavagna amin'olo ato anatin'ny réseaux sociaux zay zavatra zay. En fait, Tak zegny aloka zahay izy, c'est un artiste que j'apprécie beaucoup. Avake zegny izy zegny hoe, on va dire, c'est mon genre de mec, c'est mon genre d'homme physiquement, fa mentalement zegny izy mbola tsy haiko. De izy amizay ka avy ta Paris tamin'ny bonne année 2018, de zay après ndraiky zay fankahita, za andeha za andeha za Taxe parce que c'est un artiste que j'aime beaucoup, de on est resté ensemble. Hitako amindraiky zegny pendant les 72 heures zay miaraka igny, hitako zegny izy zegny vila hoe il a la même mentalité que moi izy zegny, on pense pareil, on a le même délire, on aime les mêmes choses. Fa zay zegny hoe vraiment zegny on était amis, mais il s'est rien passé à part les bisous bisous, fa tsisy hoe ke hoe sexuellement, tsisy. Tamin'ny fotoagna zay natao tabony tratra Ia, tsisy ninina teo? Ke za boka magnontany ka ndraiky zegny hoe tsy mety manana hoe camarade ke hoe mandrambony tratranandre, parce que anao ohatra reraka zegny, za mandrambony tratranao, ça veut pas dire que hoe tsika nagnano raha azonao. Fa le mavôly zegny olo zegny kaofa mahita hoe olo iny kaofa bras dessous na hoe miaraka na mandeha mivoaka, genre quand tu kiffes la même chose rehefa ah igny igny ao, donc phase-na raiky igny e, viavy jiaby tsara magnano zegny, chacune a sa. personnalité. Misy ny sasany mety tsy madigny miososy amindala, fa za madigny magnandregny, ary zegny hain'olo jiaby mampodidigny za, hain'olo jiaby mahay za hoe zegny malôha za magnandregny zegny personnalité na za ty afaka miososy amy lala tiako na firy taogno na firy taogno. Za ka tsy tia hagnano aminao, za tsy magnano aminao. Bon, mitena hoe genre ny tianao taxy ary olo efa fantatra ohatra zay, donc nisy raha fa nikasy tato agnatin'ny fonao tagnatin'ny fotoagna lavabe zegny afantatra fa ny miaraka Rossy Ben taloha. De anao zegny agnatin'izao fotoagna Rossy Ben miaraka zegny, misy fitiavagna mandeha taxy fo agnatin'izao fotoagna zegny. Non. Ah, oui, bien sûr. Za tsy avandy baka. Za tsy avandy. Izy iny efa hitahitany Ben za tia taxy, za io koa fa fitiavagna tsy voavony. Izy za ndraiky zay zegny kofa mandeha miaraka miboaka amy soirée, kafa mahita taxy za, anao tsy mila mitoditodika any anao. Za ndraiky kafa mitodika anao mizaha taxy anao, za tsy mizaha izy zany. Izy tsy tiako izy aminahy. Ohatra ka iarahan-tegna zegny, j'ai pas envie de blesser. Za amizay tsy maintsy mivolagna aminahy izy tsy tiako. Izy baka hitany ke izy tiako ary za tsy avandy. Izy iny e, tout ce qui doit arriver arrivera et on devait être ensemble, mais maintenant on est ensemble. Voilà, il y a pas de tsisy problème. Donc maro nametraka fanontaniana satria zavatra napetraka taty anao tsara, fa tsy za no fanontaniana zany mpitondra hafatra, fa ny olona zay mpanaraka anao sy ny faninao no magnaraka ato. Donc fanontaniana magnaraka tiako apetraka hoe maro ny volana hoe izaza io zegny taxy tegna no safidiny amin'ny fonany, fa nampalenao zegny teo hoe io genre maiky nakahy e. Bon, taxy zegny anao fa artiste ary olo mandeha ary kofa miakatra amizao speed fa tapatsapa patalogno ny sasany, magnano io ny sasany, manakory tsy harary fo, tsy hazo reto pofo anao mitaxy mandeha magnano tournée tany jiaby ty, ary tsy mieritreritra anao fa taxy misy mety misy sipany fa quelque part agny? En fait, je vais vous dire un truc. C'est vrai que oui, taxe, alors qu'izy tamina nary viavinazy. Ary nitantara tamina fiaignananazy. Noho ny hoe zegny hoe antegna zegny koa tia hagnano relation sérieuse miaraka amin'olo, antegna zegny tsy maintsy hivolagna la vérité amin'ny fiaignanantegna. Si la base n'est pas bon, on peut pas construire une maison, sinon raha io manjary vakivaky, manjary misy fissure, de tsy maintsy rodogno fô zegny le raha. Fa izy zegny kafa hiaraka aminahy izy mivola, za nivolagna taminazy. Zaho zao tsy ataonao karaha viavinao aby le hoe aty par-ci par-là par-là, anao koa fa tsy hagnano aminahy, tsika samy midoko amin'ny place-nazy. Fa anao ndraiky tieko, fa anao ndraiky ka mety ka tsika hagnano relation sérieuse, moi aussi je suis d'accord. De izy amindraiky zegny sady tahaka zegny olo efa tiova fiainana rehetra fahaiza. Izy nary viavy ary haiko izy mary viavy tsy eniny, fito, valo feky vadiny tamin'izegny. De vao mifoanao ny miaritra tamizay fotoana zay, tsy zay vao mifo anao hiaritra? Tsy zegny izy tamin'izegny efa nisaraka tamin'ny vady. De izy amindraiky zegny zay niaraka igny amindraiky zay nagnano en direct tamin'ny Facebook raha nivolagninao zegny. Niarahanareo nanapa-kevitra nanano direct igny? Ya. De tamin'igny amindraiky zegny viavy jiaby zegny fa nivolagna hoe: "Oui, mais bébé, pourquoi tu me fais ça? Bébé, j'ai mal au cœur." Bah, il a dit fa izy hitanao i ka madigny midoka, tsy madigny miala, zay jiaby amizay samy miala. Donc asiranao zay fanofy zegny ny hoe maximum ny taxy? Za ka anaty sira fa za maximum zegny. Ok, bon, séjournao ty c'est pour vacances fotsiny sasa hoe anaraka taxy keliky nambela keliky ny fiaignana taxy aloha pour le moment? Zay ro nitaky fa samy manana vie professionnelle nazy, zay samy manana fitadiavam-bola anazy. Moi, je suis venue ici, c'est pour taxy, c'est vrai, fa za manana business nahy aty, za manana business nahy miaraka amy tonton nahy aty. De za amizay, quand je viens ici, je viens pour travailler et en même temps aussi je profite aussi de taxi. Fa izy ndraiky ohatra fa misy tournée zegny ke za afaka mba magnaraka izy, za magnaraka izy normal, parce que mbô tiako zegny hoe misupporter olo iaraha magnano zegny. Karaha izy ke zegny izy ka mandeha aminay agny, ohatra za ka mandeha magnano shooting, tiako koa zegny mba ake zegny mba miaigny hoe magnano ty asanahy e, ary magnano zegny koa zegny mba tiako ahaizako izy hoe magnano ty asanahy vatiko e, fa karaha ty izy magnano zegny amizay. Fô za zegny, je suis pas venue ici vraiment pour les vacances, mais je suis venue ici pour ma vie professionnelle, parce que j'ai des grands projets derrière et j'ai mon tonton qui me soutient, que je fais big up et voilà. Donc du coup, bah, je suis venue ici pour taffer, en même temps pour profiter de taxi. Bon, mieritreritra hagnano satria marobe ny jeune zay nametraka fanontaniana ao mba teo ho modèle photo, teo mannequin sy ny tariny ino zay zavatra mba astuce ambaranao regny, mba ino zavatra tokony atao na tokony mivoagna, ary mieritreritra hoe hanana projet manokana. Ikarakarana zay tanorantsika zay anao sy manakarakory? Za, alors déjà, le conseil que je donne aux jeunes, tsy haiko, za boka tsy mahay fandehandraha ty edy e, tsy haiko aty mety misy agence na raha karaha zegny. Izy koa tegna motivé zegny magnano karaha za zegny, hoe za zegny mbô hoe mitantara parcours-na, hoe magnano démarche zegny. Déjà de une, il faut déjà que, ouais, tu t'investis dans le book photo, parce que le book, c'est super important. C'est l'image qui te représente et qu'est-ce que tu es capable de faire devant la caméra, qu'est-ce que tu es capable de vendre. Par exemple, si tu vends un vernis, si tu vends des produits ou si tu vends des cheveux. Et en fait, tu dois avoir tout type de book. Et pour faire un book, c'est vrai que c'est pas très très donné. En tout cas, en France, faut tsy haiko aty. Faut voalohany zegny anao zegny koa te hagnano modèle na karaha zegny, il faut que tu vends ton image, donc il faut que tu fais un book. À partir de là, maintenant, tu vas faire des démarches dans des maisons d'agence ou na hoe tsy haiko magnano proposition na hoe bénévolat, tsy haiko mankory magnano zegny, na collaboration sans rémunération. De amin'igny amizay zegny olo zegny mba mahita hoe tsy haiko ty, elle pose bien, tsy haiko ty, elle vend bien les produits, elle porte bien les produits, elle sait bien présenter les produits. À partir de là amizay, tu te fais repérer et c'est là que tu commences à faire ce que t'aimes. Et il faut surtout pas oublier qu'il faut toujours rester soi-même. Que oui, que on te critique, qu'on dit que tu es comme ci, que tu es comme ça, il faut toujours rester toi-même parce que c'est pour ça que les gens t'aiment. C'est pour ça que les gens te soutiennent. Sinon, si tu vas faire, aujourd'hui les gens aiment bleu, tu vas te teindre en bleu, demain vert, tu vas te teindre en vert. Tu vas te perdre, au final, tu sais même pas qui tu es. Et le jour où tu voudrais vraiment montrer qui tu es, tu vas avoir honte. Parce que les gens croient que tu es bleu, ils t'ont apprécié en tant que bleu, alors que tu es jaune, ils vont dire: mais c'est quoi? Et du coup, en fait, tu es obligé de rester dans cette carapace et tu seras jamais à l'aise, on va jamais t'accepter dans la société comme tu es, en fait. Donc, du coup, il faut rester comme on est. Et les projets pour les trucs de mannequinat ici, j'ai pas de projet pour ça. Parce que je me suis déjà renseignée quand j'étais venue ici en été et je vois que c'est pas très rentable. C'est pas très rentable. Donc, du coup, satria les gens olo zegny mivolagna hoe: ah, anao magnano mannequin, anao magnano modèle, tu poses juste, anao tsy ouais, tu fais juste la belle devant la caméra. Du coup, ils veulent pas s'investir, alors que quand tu fais raha magnano iny ka anao tsy maintsy ao ny vêtement, ao ny déplacement, ao ny hany, ao ny hoe mbola ifenka i zaza aby. De je me suis renseignée, c'est pas très rentable, donc za mbola tsy projet anokatra zegny magnano. D'accord, mais mafo question magnaraka. Nisy fotoana tany anao sy nagnano pub hoe bon, za tsy de la gasy, tsy mety aminahy e, za tsy de la gasy, tsy haiko hoe tiako tondranao fagnazavana koa io hoe tsy tia sa tsary niaraka sa ny ino ny tegna izy? Za nivolagna hoe za tsary niaraka tamin'ny lehilahy gasy, fa za tsy nivolagna hoe za tsy tia, ary za tsary nivolagna hoe za tsy hiaraka. Il y a des différences entre ça. Le hoe zegny micomprendre ary le hoe le mahay micomprendre raha volaniko zegny, hoe azonjareo hoe: ah ok, j'ai compris. Fa ny sasany zegny hoe mbô fa hoe kisasy zegny tegna izy, mbô fa kisasy hoe fa ity ka hoe natao hoe elle se prend la plus belle, elle se prend nani, de hoe zare zegny hoe na azonjare zegny raha zegny avadikinjare raha fa juste hoe pour m'atteindre. Mais vous allez même pas m'atteindre, moi je suis trop loin pour vous. D'accord, adidy raha ny bon ino zay sakafo mba kafizina miatsa sy ny pariny? Drakatra sauce. Drakatra saosy. Ia, drakatra sauce tegna tiako. Zegny tegna tianao? Ia. Tsy eky. I raha hanigny vazaha sy ny tariny fa zay fogna fa invité anao sy ny tariny. Za an-tragno, za mandry gasy, za an-tragno mihinana vary isan'andro. Ah ouais, d'accord. Magnano zay. Ino fijabojanao fagnevanao ty lava be satria misy ny vola misy raha ataony aminazy io sy ny tariny, ino akory fikojakojanao i fagnevanao? Bah, je fais des bains d'huile une fois ou deux fois par semaine. Afaka ndraiky tsisy raha ataoko fa izy zegny zegny. Misy fotoagna ino manapaka hely sy ny tariny? Sa izy ty le tokony tapahana koa fa ratsy loatra pointin'izy ty. Zegny fa tsisy raha hoe ke soin na ino zegny mampaniry volo na mangala médicament, non. Fa maniry ho azy karaha izy zegny izy raha fa agnatin'ny la famille zegny zay zegny tsara volo magnano zegny. Ary ny sora misy fikarakaranao izy akory tamin'ny karakara soranao, anao tompony tsy magnano isa manao akory? Za tompony fô déjà. Za magnano, tous les jours j'utilise un savon qui enlève les taches noires, qui enlève les boutons. C'est le savon que j'utilise tous les jours. Et après, parfois je fais des gommages, je fais des masques, mais c'est pas tout le temps, parce qu'après aussi, quand tu fais tout le temps, ça laisse pas ta peau respirer. Après amizay maquillage, amizay za fo magnano maquillage na. Anao fo magnano? Yeah. Sauf en shooting. Sauf en shooting zay misy maquilleuse professionnelle, fô quand mandeha miboaka magnano io karaha za ke, za fo magnano maquillage na. Ary ny lamba manokarakory, misy boutique fidiananao na misy toera fidiananao sa manakory ny resaka fisikina? Non, ça va, za ndraiky, bon, c'est vrai que za ohatra mifidifidy hoe amy tany vangako raha, fô izy fô zegny j'ai pas une boutique en particulier hoe oh, je vais acheter ici, mais la plupart du temps, c'est vrai que j'achète mes vêtements chez Zara. Après, je cherche un peu partout sur internet, des trucs comme ça, quoi. Zany hoe zay hitanao anao magnano fo aminao sasa hoe bon, fa misy karazan-damba zegny tegna repérenao reto Ya, mety izy ndraiky aminaka. fa tsy maintsy misy style-naha fô. Ohatra karaha amy Zara afaka de déjà la qualité, elle est bien, le prix, il est abordable, et puis voilà, c'est joli. Donc du coup, j'achète plus là-bas, j'achète là-bas. Après, j'achète un peu, si je vois un truc dans une vitrine que j'aime bien, je vais regarder, si j'aime bien, je prends. Voilà, c'est plus les accessoires que je fais un peu attention. Bon, nietritranao indray andro agny hamoroponenana agnaty Madagasikara sa hijano amy maha fiainam-bazaha zay misy aminareo? Izy boka amin'ny fiainana boka antegna tsy maintsy manana hoe vinavina fô ny tegna tiako zegny, za mody aminay aty, fa c'est l'avenir Amitsika aussi. Ty. Ia, amitsika ty. Fô izy zegny, c'est l'avenir aussi qui nous dira, fô antegna zegny, antegna ke mbola jeune zegny, miezaka zegny magna mbô hoe mbô misy moyen zegny midiagna aty, mbô anokatra raha ged aty, de zegny ndraiky ny tegna tiako zegny, za mody aty. Magnano zegny. Bon, mbola andalandapana zay? Ia, mbola andalo aminay o. Bon, anao zay tamary fanafandarana antsika fa farany tya ndragno anao hoe zao zay anao tsy misy hoe eritreritrinao magnenjy kely zegny aminao hoe bon, nisaka zay volaniko taloha tafanjalagna zao la misy fitiavana tamilo araiky sy ny tariny igny, tsy mamegnatra anao mahita i olona taloha eky anao amizao fotoagna zao sasa bon, fa lasa e, je m'en fous, fa agny fa fiainana vaovao zany. Tsy mamegnatra za manko za mahita izy? Non, y a pas de problème, chacun fait sa vie. Ah oui. Quand c'est fini, c'est fini. Tsisy miosiosy zegny. Non, quand je l'ai vu, za nahita izy, salut, ça va, tsisy ino. Oui, fa Parce lasa que mba lasa. Ia, lasa lasa, tsisy problème za, tsisy ino, tsisy ino fe za zegny j'ai pas de regret en tout cas, parce que za kofa magnano raha, toujours magnano raha fona magnano zegny, ke tsy hoe ke hoe je fais ça parce que oui, misy zao ino koa le mampalegny, fa quand tu fais ça pour ta raison, tu connais la raison pourquoi tu le fais, bah anao zegny tsisy regret magnano zegny. D'accord. Ino ary misy olo mpankafy anao ina inao zay marobe mpanaraka anao, mpankafy anao sy ny tariny, afatra anao anjareo tsy afatra anao mpanaraka ny fandarana atsika? Bah, je vous dis, misaotra fô manontonga za et merci pour tout le monde qui me suit sur Facebook, surtout sur Facebook, parce que fa io fô réseaux sociaux aizana za. Avake amizay aza kivy magnaraka, aza kivy ohatra ka hoe misy question na raha magnano zegny. Za ndraiky miezaka mamaly olo jiaby, mais c'est pas tout le monde aussi que je peux répondre, fô andre jiaby zegny tiako, surtout le mpankafy, ale tsy mpankafy ka o zay ataonandre izy eky, fô kafa tsy tia za fa tsy tiako edy. D'accord, merci beaucoup Miaritra e. Maromaro maro marangirangitry fanontaniana teo, tsy fanontaniana koa efa podiko aminao, tsy fanontaniana fa fanontaniana n'olo mpankafy anao sy mpagnaraka ny réseaux sociaux zay, fanontaniana jiaby zay a. Merci anao namaly sy ny hafahafa tamin'ny fitiavagna gasy karaha anao izahay, na ny mpankafy na ny tanora, ny olo mareritreritry amin'ny resaka ny modèle photo sy ny tariny zay. Mankasitraka e, mankately igny atsika jiaby na fandaharana ty jusqu'à farany, mbola tato amin'ny salon Chip Ampasany Malo aty akaiky Shoprite aty ambany aty lalagna efitra Ankatso misy atsika zay napetrahana ny fandaharana atsika tamin'ity andrany any ty. Mankasitraka, mankateligny, herigny ihany koa hitondra olo hafa zay ankafizinareo ho ratsika amin'ny fandaharana ity toera zegny ty. Merci beaucoup. Merci.